Gasy Rakoto. Izao fotoana izao, fotoanan'ny tantara mitohy eto amin'ny Viva. Tia, tia! Sao valiako tia io! Fa inona ary no tena zava-niseho e? Inona ny zava-miseho ka nampiferinaina an-dry? Ah, iza koa lesy no hanendaka karazana raha tsy elako? Vandravandra te hitoraka tain'omby lena. Hum, angaha dia nahay vava be koa ilay olona ka a? Vadiko io ka tsy maintsy karakaraiko na ho alefiko aty am-batan'oroko aza. Tohizo foana dokotera a! Voaray lehibe a! Matokia ny fahaizako ianao. Viva. 98.8 FM. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tantara mitohy nosoratan'i Axiel. Mpilalao ny tantara. Ny ravo. Soa faniry. Faly. Ary Fety Robelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Fanatontosana maningotra. Hum, tonga ary tsika ka handeha amin'izay hiditra atsy amin'ny tranom-paty Ranta a. Aa, ary avy etsy aloha ianao Ranjato mitari-dalana ka. Dry, fa matahotra miditra tranom-paty koa ve hono tsy sahy miditra mialoha lalana e? Aa, tsy dia tiako loatra ny miditra amin'itony morgue itony no sady tsy mahazatra rahateo ko. Inona akory fa matahotra indray izao ianao io dia mody hoe. Mba marenina re Ranjato f'efa ato amin'ny tranom-paty anie tsika e! Ss, ary aza mitazotazona ohatran'io nefa tsy manaikitra akory nge ireo faty misarona lamba fotsy ireo e! Ary mitenena mora hoa ianao fa mahamenatr'olona ka! Hono hoa, tsy laingo ve ry vehivavy mipetraka eo akaikin'ny faty farany atsimo ry? Ee, izy mihitsy io fa andao hanantona eny ramatoa. Viva 98.8. Manahoana ianao ry laingo a? Mamangy amin'ny fahoriana akia. Misaotra ry izy mivady a! Maty ratsy ry zareo a! Maty novonoin'olona tsy vanona ny vadiko e! Mbola tsy niteraka akory izay dia nilaozan'ilay malalako aho. Atao ahoana fa zao ny lahatra ry laingo a! Tsy rariny kosa raha lahatra avy amin'ny sotasotan'olombelona ramose a! Tsy rariny e! Ok akia zay a! Mahaiza mionona fa tsy misy azontsika atao tsony ne e! Eny e! Inona tsy moa no azo atao fa izao ny vitany tsy mataho-tody. Vao volana vitsy monja nahavitan-draharahanay dia voasaraky ny fahafatesana sahady izay. Ranjo a! Alaivo hanaraka anao aho e! Ranjo a! Hum! Ok ary izay fa sao dia tsy mahasoa anao ny mitomany loatra ohatran'izao e! Atanjao ny saina fa Andriamanitra no manome ary Izy ihany koa no maka ka ny mionona no azontsika atao. Izany tokoa kia! Sady tsy hamela an-dry ho irery izahay. Eny e! Na dia noho i Rajo niasa tao amin'ny orinasanay fotsiny aza. Koa lazao anay ny tokony hatao ny hikarakarana ny razana raha ho entina any an-tranonareo sy izay hanatontosana ny fandevenana azy. Tsy hampidina any an-trano intsony angamba izy fa avy eto amin'ny tranom-paty dia halevina ka. Izay aloha ny hevitra ato an-tsaiko e. Ny ankoatra an'izay mbola tsy fantatro ry izy mivady a. Eny ara fa hanao izay hanampiana anao izahay e. Misaotra tompoko. Ny polisy moa izany no nampandre anao ny momba azy io? Izany tokoa. Ary saika torana am-pitsanganana mihitsy aho tamin'ny antson'ny polisy nampandre ahy fa hita teny amoron'ny reniranon'i Ikopa vao maraina be ny fatin'ny vadiko. Ka na izahay mivady aza ange toy ny latsaham-baratra mihitsy ny lazanao an-telefaonina fa maty nisy namono ny Rajo e! Sady hoe efa aty amin'ny tranom-paty ny vatany mangatsiaka. Ny fokonolona hono nampandre manam-pahefana e! Ary mbola hitan'ny polisy sy ny BMH tao am-paosin'i Rajo ny kara-panondro sy ny telefaonina. Fa mpanendaka sa olona mifofo ny ainy namono azy akia? Asa fa novonoina teo amoron'ny kopy izy ary saika navalan'ny rano angamba e! Mbola nandeha tsara anefa ny telefaoniny ary hitan'ny polisy tao amin'ny lisitry ny antso ny anarana hoe Laingo vadiko. Dia izay no nahafantaran'ny polisy ny laharan'ny telefaoniko ka niantsoan-dry zareo ahy. Ka tsy mpanendaka ange izany no namono azy matoa mbola hita ny telefaoniny e! Ary mety teny an-dalana hody izy no nalain-dry zalahy an-keriny dia novonoiny avy eo. Hum, izay angamba e! Niantso azy an-telefaonina aho alatontolo nefa tsy nisy nandray ny antsoko dia gaga fa tsy fanao izany. Vao maraina dia nikasa hitady azy tany amin'ny orinasanareo aho saingy niantso ahy an-telefaonina ny polisy fa maty nisy namono ny vadiko ary efa nentin'ny PMH ety amin'ny tranom-paty. Loza izany marina. Dia inona akia hono no tena nahafaty azy? Tsindron'antsy ve sa tifitra tamin'ny basy? Humm! Tsy hay mihitsy fa ny lohany no tena voa mafy e! Asa izay nanaovan'ny olon-dratsy azy fa maratra be tsy misy hamantarana azy intsony ny tarehiny no sady afaka ny ila tavany. Tena henjana izany e! Humm! Fa mba azo pingaina kely ve ity lamba mandrakotra azy ity hijereko an'izany e? Humm! Tsy maninona ka! Saingy asa raha ho zakanareo ny hijery azy. Maninona moa fa aleo mba ho jereko kely hoe. Oay marina! Tena maratra be tokoa ny lohany ary ny tarehiny tsy misy hamantarana azy intsony. Sady nankaiza ny ila tavany? Dia ho sanatria nohanin'ny alika ve? Andray a! Tena mahatsiravina izy izany. Saromy lamba ihany Ranjato fa tena tsy tantiko mijery azy ka. Sady airiny koa io masony mivandravandra be io fa mampatahotra loatra mba marina e! Ie, na za koa aza mba nanirina ny masony teo fa tsy nety mihitsy fa nivandravandra foana. Amboary haingana io rangahy fa tsy zakako mijery azy ka. E, efa manao ary ramatoa ty fa inona ary ty saro-tahotra loatra ty e? Viva 98.8. Ka inona ny vaovao aty amin-dry ry Laingo a? Efa fantatra ve ky ny olon-dratsy namono an'i Rado sa mba aiza ho aiza izao ny fanadihadian'ny polisy? Humm! Tena mbola tsy misy fantatra hatramin'izao madama a! Tsy andrenesam-peo mihitsy ny polisy fa na za aza manontany tena hoe dia matimaty foana toy ny valalan'ny samborom-boka ve ny vadiko? Eny hoa retsy! Dia ho ankamantatra mandrakizay ve sanatria ny antony nahafaty an'i Rajo? Asa re fa ze mahasoa ataon'Andriamanitra a! Oadray, enao aty madama dia efa hanako resaka fotsiny nefa mba tonga mitsidika ako. Aa! Ok izao fa za misahirana retsy a! Humm, aleo hanao dite vetivety aho fa misy mofo dipaina kely ao raha mety aminao e! Fa iny tsy nampoizina aho fa za misahirana hoa ndry e! Zarako aza mba nahatratra ndry ato an-trano ato toy izao. Humm, izay aloha e! Efa miomana handeha hitady lamban'olona hosasana mihitsy aho mantsy izao. Hitady lamban'olona hosasana hoe e? Ie, efa tsy eo intsony anie Rajo hamela ahy e! Tsy maintsy mitady karama isan'andro aho mba hividianako sakafo sy handoavako hofantrano. Marina ny an-dry e! Za aza miala tsiny fa mitazona an-dry tokony handeha hikarama ko. Humm, tsy misy tsininao izany madama a! Olona iza no tsy ho azo vangiana moa? Sady mba zarako aza mba misy mamangy toy izao e! Misaotra anao mahatsiaro ity kamboty sady manantena madama a! Na izany aza akia ity aloha misy vola kely omeko an-dry a! Aa! Ka sao dia tsy mety re izao madama a! Zany ka mbola matanjaka afaka mikarama e! Raiso re f'efa nomaniko an-dry ireto e! Mpiasa tena nahafinaritra sady nahafatra-po tao amin'ny orinasanay ange Rajo vadin-dry e! Ary toy ny zandriko vavy ny fiheverako an-dry. Eny ary fa misaotra anao e! Tsy irery tokoa aho fa manan-kavana manana anareo. Ee, inona indray no mampitomany an-dry fa adidy amin'ny maha mpiara-belona ihany ange no ataoko e! Sady tsy misy manana ny ampy fa sambatra izay mifanampy. Tohana ny foko ka! Manana fo volamena tokoa ianao sy ramose vadinao. Ary Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hamaly izay vitanareo tamiko fa misaotra indrindra anareo. Tsy misy fisaorana retsy a! Fa ankoatr'izany an, dia misy zava-dehibe tiako resahana amin-dry. Zava-dehibe inona moa izany azafady? Tsapako ny fahasahiranan-dry amin'izao fahalasana ny vadin-dry izao. Ka asa raha mazoto hiasa ao amin'ny orinasanay ndry raha vao mandeha misotro ronono le madama mpamafa trano sy mpanadio ny orinasa ao aminay ao? Izany ve? Nahoana moa izaho naterak'i Randria no hilaza tsy hay fa tena mazoto hiasa ao aminareo aho na izao dia izao aza ka! Izany hoe amin'ny volana ambony iny le madama no tsy miasa ao aminay intsony e! Ka raha mazoto hisolo azy ndry an, dia tsy hitady olon-kafa solony intsony aho. Tena mazoto aho fa miandry ny fiantsoanareo fotsiny ka. Iriko mihitsy mantsy ny mba hanana asa raikitra. Ary efa tsy andriko ny hiasako ao aminareo noho ny fahasahiranako. Izany e! Afaka mipetraka any aminay anie ndry mandra-pahatonga ny andro hidiran-dry miasa ao amin'ny orinasanay raha mety amin-dry e! Izany ve? Ka sao dia ho lasa enta-mavesatra ho anareo indray ary raha izany ka! Aiza no dia ho velomim-potsiny ao aminareo aho mandritra ny iray volana be izao? Tsy hoe ho velomim-potsiny anefa hiasa trano ao aminay e! Niala tsy an-kiteniteny tsotra izao mantsy ilay mpanampinay farany tao ka asa raha mazoto hanao kilasimandry ao aminay ndry mandra-piditry ndry miasa any amin'ny orinasanay? Mazoto ry aho madama fa hikarama amin'olon-kafa aza ataoko a! Mba tsy ho lanin'ny fahanginana sy ny tahotra ato amin'ity trano ity intsony koa aho. Sady efa leo mipetra-drery e! Ndry, f'inona re tsy ny atahoran-dry ato amin'ny tranon-dry ato a? Hum. Tsy haiko mihitsy raha nanjary misy lolo na matotoa ity trano ity fa toa misy olona mandehandeha foana anie ato amin'ny efitra misy antsika ity isak'alina e! Oadray! Fa misy mandehandeha ahoana? Ary nanomboka oviana akia izany? Raha tsy diso aho dia ny ampitso nandevenana an'i Rajo no nanombohany. Izaho moa tsy sahy miarina mijery ato fa aleoko misalobona lamba fotsiny rehefa matory amin'ny alina. Dia ho sanatria manangatra ve ny vadin-dry ka mandehandeha ato amin'ny alina? Asa aloha e! Eo amin'ny 12 alina eo ny fiatombohany. Ary toa misy mandehandeha mihitsy ato amin'ity efitra fandraisam-bahiny ity. Hay ve ka misy an'izany e! An! Mba mataty ihany ndry fa raha za saro-tahotra ity aloha tsy ho tamana ato ka! Ary inoako fa mety ho havelon'i Rado izany tonga mandehandeha ato izany. Dia tsy fantatro re madama a! Izay ny zava-misy matetika ato ka mila tsy hahatamana mihitsy. Ka maninona re tsy raha miasa trano sy mipetraka any aminay aloha mandra-piditry ndry miasa sady Mitady trano hofaina vaovao a! Humm, izay tokoa angamba no ataoko fa dia misaotra indrindra re madama ô! Dia izao retsy ny aty aminay ry laingo a! Asa raha hatamana an-dry na tsia? Trano soa sady malalaka toy izao ve dia tsy hatamana ahy madama a! Tanàna mitokana sady madio rivotra rahateo aty aminareo ka tena tiako. Ny hakanton'ny zaridaina ao an-tokotany moa tsy lazaina intsony. Ka tahaka izany daholo ange ny tenin'ireo mpanampy mipetraka tato aminay ry laingo e! Kanefa tsy ampy 3 volana akory dia lasa ary nanjavona tampoka tsy fantatra hoe nankaiza. Izany ve? Mba hafahafa koa izany ramose a! Aoka anefa hazava amin-dry fa sitrapon'ireo mpanampy niasa tato ny nialany tato aminay fa tsy hoe avy aminay velively a! Sady mba nanambitamby tsara an-dry zareo ihany ne zay e! Humm. K'inona ary no nahatonga an'ireo mpanampinareo tsy tamana sy niala tampoka tato raha izany ka? Asa mihitsy fa na zay koa aza ange gaga ry laingo e! Tsy ady tsy fanditra nefa tsy hita popoka fotsiny izao rehefa handray 3 volana anisana. Za moa dia efa leo mihitsy fa mpanampy dimy izao no nifandimby tato ary niala tampoka tsy fantatra hoe ahoana akory. 98.8. Misy inona ary ato amin'ity trano lehibe ity no tsy mahatamana mpiasa toy izany? Marina tsy ohatran'ny mampiahiahy be. Ary toa lasa saina hoa ndry izany ry laingo a! Fantatro fa mahagaga an-dry ny mandre fa tsy nateza ny mpanampinay tato kanefa aza miahiahy fa tsy mitovy amin-dry zareo akory ndry e! Tsy mitovy ahoana moa izany tompoko? Tovovavy mbola tsy manambady avokoa anie ny niasa tato aminay e! Ary inoako fa nataon-dry zareo fialokalofana fotsiny tato aminay mandra-pahitan'izay lehilahy haka vady azy. Dia ho izany tokoa ve? Ka impiry moa aky ny mahita an'ireo mpiasa tato milalao telefonina fotsiny raha vao tsy misy raharaha atao a! Nefa ny raharaha ve ho tapitra fa efa fiainan'ny tanora ankehitriny mihitsy ity Facebook Facebook ity ka raha vao misy fotoana kely dia ao no misera amin'ny sakaizany. Humm raha za aloha dia tsy mazoto manao Facebook izany na dia manana telephone aza e. Izany indrindra no atokisako an-dry ry laingo a! Makaleo aminy mampiasa tovovavy mbola tsy manambady fa ny efa lehibe sy matotra ohatran-dry izao mihitsy izao no ilaiko. Ary raha mifanaraka tsara tsika dia ataoko mitovy amin'ny karaman'ny mpiasa any amin'ny orinasanay ny karaman-dry. Izany ve madama? Ka raha mitovy ihany ny ato sy ny any amin'ny orinasanareo dia aleoko miasa ato ka! Raha vazo mitovy ihany ve dia hita rano? Tsy maninona ary fa hitady mpiasa vaovao hasolo ilay ramatoa hisotro ronono ao amin'ny orinasanay aho izany raha hiasa ato ny tian-dry e! Sa ahoana Ranjato? Toa misaraka aman-teny koa ty ianao ko! Hum! Ka marary manaintaina indray izany lohako izany Ranta. Adinonao indray izay nihinana ny fanafodinao androany ka! Angaha sitrapoko no nanadino azy fa na za koa aza eto vao tonga sainako. Manjary mihavery fitadidiana izany aho tato ato. Ien izay indray ianao sy ny fanadinoana. Aleo alaiko ny fanafodinao dia mamonjy fandriana avy eo e! Ary inona ny raharaha tokony hataoko na hanampiako anao madama? Andao re tsy hiaraka amiko any an-dakozia dia atoroko an-dry ny raharaha tokony hataon-dry a! Sady haka rano intelo mandranjato fanafody any ndry. Ary toa tsy matory fa mivadibadika ato aoriana fotsiny ianao izany Ranta a! Aa! Tena tsy mahita tory mihitsy aho Ranjato na dia efa miezaka manakipy ny masoko aza. Fa inona anefa no tsy mampahita tory anao e? Efa amin'ny 11 ora sy sasany alina ange izao e! Ka mitamberina ato an-tsaiko ilay endriky Ratompokolahy Rajo teny amin'ny tranom-paty iny ko! Ohatran'ny hitako foana le tarehiny feno ratra sy ny ila tavany ah! Le masony mivandravandra be e! Eh! Efa areti-tsaina tadiavina kosa ny anao zany ko! Olona efa voalevina tapa-bolana mahery ko ve dia mbola toa tsy afaka ao an-tsaina ihany ny endriny? Tena tsy fanahiniko anie zany Ranjato e! Ka ny eritreritrao be loatra koa no mahatonga an'izany e! Mainka fa raha ianao angamba no mipetra-drery tahaka ny laingo sy ny vanginin'ny havelombadiny isak'alina dia asa fotsiny ko. Izy koa aloha mba raiki-dolo koa tany an-tranony saingy tsy afaka nankaiza fa dia misalobona tao am-pandriana tao fotsiny ko. Izany anie no nanekeny hipetraka sy hiasa aty amintsika fa efa aleon'ny fandrenesana ny havelon'i Rajo mandehandeha isak'alina ao an-tranony hono izy e! Ary sao dia voalavo mandehandeha kosa ara ny henony dia heveriny fa hoe matotoam-badiny e! Ny eritreritra mantsy rehefa tafahoatra dia toy ny misy hatramin'ny zavatra tsy misy ko. Aza dia manamaivan-javatra toy izany ianao Ranjato a! Tsy ianao tokoa no eo amin'ny toeran'ny laingo ka dia hainao ery no miresaka a! Na izany aza e! Kanefa fiainan'ny taloha moa izany ka tsy idirako loatra. Sady efa ato amintsika izy izao no mipetraka ka inoako fa matory milamina tsara isak'alina ko. Izay aloha dia marina. Ein! Ary andao amin'izay tsika hatory f'efa hisasaka anie izao ny alina e! Izany ve? Ein! Aleo tokoa aho hiezaka hanakipy ny masoko fa mbola hiasa rahampitso ka sao dia tsy tafafoha maraina eo raha izany. Vonjeo! Ndry! Fa tsy ilaingo ve izany miantso vonjeo any an'efitra ambadika izany rangaha a? Oay! Tena lainga mihitsy izany fa misy inona ary e? Aa! Andao jerena haingana fa sao dia maninomaninona ao izy Ranjato a! Marina izany fa andao tokoa jerena fa tsy mazava izao ko! Vonjeo! Vonjeo e! Aza hita ka nodian'ny laingo avy any anatiny io varavaran'efitra io izao. Toa tsy mety akory fa misokasoka anie izany Ranty e! Sao sanatria misy jiolahy tafiditra ao fa tandremo ihany Ranjato a! Dia mifampitana ato izany fa aleo tonga dia idirako ary asiako tampoka raha jiolahy tokoa a! Laingo! Laingo fa maninona ianao ato e a? Ramose! Fa misy inona re tsy miantsoantso vonjeo ndry a! Nefa toa tsy misy ninininona akory ato! Sady miveilleuse eto an-doham-pandriana ndry ary mbola mirehitra rahateo. Nisy aloka mainty be toy ny olona tazako nijoro teo am-baravarana teo madama a! Ka nahoana no tsy nisy ninininona nifanena taminay akory tao an-dalantsara nankaty e? Ary nga ty varavaran'efitra ity tsy nidinao? Ie, nidiko tokoa taloha natoriako ramose a! Tsy haiko nefa fa voazo teo. Ary tampoka teo dia nisy alikaola mainty be nanatona moramora ny fandriako. Dia sarenareo niantso vonjeo iny. Mahagaga izany fa tsy mba nisy angatra na lolo anie tato aminay tato hatramin'izay e! Marina mihitsy izany tenin'i Ranty izany. Sady efa nolazaina anao fa efitranon'i Larissa zanakay vavy tokana ity efitrano ity. Ary nilamina tsy nisy nininona mihitsy tony fony izy nipetraka tato mandra-pandehany an'io fianarany any an-dafy. Dia tsy haiko re ry izy mivady fa izay voalazako anareo izay teo no nisy tato ah. Matahotra aho izany ka. Aa! Mandoroa re tsy fato-bolo fa mety ny havelom-bady ndry indray angamba ny manaraka an-dry aty an-tranonay aty a! Misy fato-bolo moa ato amin-dry ato? Ie, misy amin'itsy fihogo itsy fa handoro mihitsy aho ka! Mba andoroy aho. Aa! Dia amboary koa ny saina fa ny eritreritra ange mamosavy indraindray e! Any ka na zavatra tsy misy akory ara dia toy ny misy. Zay fa andeha hamonjy fandriana aloha zay e! Mahavariana sy mahalasa saina mihitsy rangahy raha manaraka ny laingo hatraty an-tranontsika koa ny havelon'ny rajo ka. Humm, za kosa aloha ramatoa tsy mino an'izany loatra fa mety nanonofy ratsy ikala kely io sady adinony koa nge nanidy ny efitranony e! Firy taona Larissa zanatsika no nipetraka tao, tsy nisy lolo na havelo na alok'olona mainty izany ka ankehitriny vao hisy an'izany fotsiny eo. Kanefa hidio tsara ihany aloha io varavarana io Ranjato vao miakatra eto am-pandriana eto ianao a! Ee, hanidy azy aho zao fa mba asio fetra ihany koa ity akanjo sanao ity Rahanta a! Ka mahery tsy mody tsy ela velona sady tsy hay intsony izay marina tamin'ny zava-nitranga tao amin'ny efitranon'i Laingo tao ka. Zay, efa mihidy tsara izy zao fa ndao hatory amin'izay fa efa misasaka mahery ange ny alina e! Nefa inona koa ity eto amin'ny tany ity a? Inona koa izany Ranjato a? Andraso e! Ty taratasy amin'ny tany manandrify ny varavarankely ity e! Taratasy inona koa iny e? Za aza mba gaga sady tsy nahita an'ity taratasy ity koa raha tsy vao zao ko! Sao taratasiko na taratasinao sendra latsaka tamin'ny tany fa samy tsisy nahatsikaritra isika? Humm! Taratasy hafa mihitsy ity Ranta ary nisy nandatsaka tato an'efitranontsika mivady e! Sady tsy soratro no tsy soratrao mihitsy ny ao anatiny. Fa soratr'iza? Ah, tsy haiko fa soratr'olona fotsiny e! Ah, kamo haka solomaso fa io vakio ka! Aiza ary hoe jereko? Toa soratra natao tamin'ny sitilô mena izany? Stylo mena ve io hafahafa io e? Ohatran'ny soratana tamin'ny feutre mena sa tamin'ny rà mihitsy no ohatran'ny fahitako azy izany Ranta a! Oay! Ohatran'ny soratana tamin'ny rà tokoa ho'a! Ary inona hono izany lazainy? Na maty aza ny vatako, ny fanahiko kosa mbola afaka hampibaribary ny marina rehetra. Sonia, Rajo. Andriamanitra ô! Fahaloziana koa ity ambaran'ity taratasy ity Ranjato a! Ka io iaraha-mahita io fa na za koa aza mba gagako. Dia sora-tanan'i Tompokolahy Rajo tokoa ve io sanatria? Nefa ny maty any am-pasana ve dia mbola afaka ny manoratra ihany e? Sady inona koa izany marina tiany habaribary izany? An! Mahalasa saina sy tena mampatahotra izy izany mba marina moa o? Hum, tsy misy maty afa-manoratra izany Ranta. Dia iza ary nanoratra an'io taratasy io e? Asa! Angamba misy olona te hampihorohoro antsika fotsiny dia nandatsaka an'iny taratasy iny teo anelakelam-baravarankely tamin'ny hariva fa samy tsy nahatsikaritra isika. Ka ho leza anefa izany ary e! Sady maninona no rehefa avy nijery an'i Laingo tsika vao nahita an'ity taratasy ity tato amin'ny efitranontsika? Hum, dia tsy haiko re ramatoa. Tena hafahafa ary mbola tsy fahitako ny toy izao an! Tsika mivady izao mihitsy no nahita ny fatin'i Rajo sy nanatrika ny fandevenana azy ka ahoana izy no mbola afaka manoratra amintsika? Sa nitsangana tamin'ny maty izy fa tsy fantatsika? Ary inona moa ity hoe marina lazainy ho abaribary tsy ho ela? An! Sao dia mba olona te hampihorohoro fotsiny araka ny voalazanao tokoa ary nanoratra an'ity taratasy ity ka. Humm, hitako ny hevitra Ranta. Andao asehontsika an'i Laingo iny taratasy iny an! Dia ho hita eo ny famaliny raha tena sora-tanan'i Rajo tokoa io soratra io na tsia. Hevitra mety mihitsy izay. Nefa dia hiverina hamoha azy any an'efitranony indray izany tsika. Aa, tsy ho tairintsika intsony izy fa aleo rahampitso e! Eh, sady mihetsika indray izany aretin'andohako izany ko. Mba angalaro any kely aloha itelemako pile fa hay adinoko koa ny nihinana ny fanafodiko androany. Zay indray nen'le rangahy ty. Za kosa aloha tsy mahatonga any an-dakozia any amin'izao misasakalina mahery izao fa ndeha alaivo any ny ranonao ka. Matahotra aho. Eh! Le ramatoa ty leretsy dia efa kanosa loatra ka. Ny kanosa ihany ange no maty aloha e. Aza miteniteny foana eo fa ndeha alaivo ny ranonao e. Eny ry izy mivady a! Tena soratr'i Rajo tokoa io amin'ny taratasy io fa tsy an'olon-kafa. Haiko tsara mantsy ny soratry ny vadiko. Ary inoako fa ny antony namonoany olona tsy vanona azy no marina tiany ambara. Tena zendana aho mandre an'izany teninao izany ry Laingo a! Ary manontany tena hoe nitsangana tamin'ny maty ve izany ny vadinao ka nanoratra an'ity taratasy tamin'ny rany sa rany izy io? Ilay izy nosoratana tamin'ny ra aloha dia tsy haiko fa izaho koa aza mba gaga e! Fa ny bika sy soratra dia an'i Rajo mihitsy sady mbola notsindriany tamin'ny nofy koa alina. Notsindrian'i Rajo tamin'ny nofy ve ndry alina? Izany tokoa madama a! Vao lasa kelikely nareo mivady tamin'ilay nijery ahy tao an'efitra fatoriako iny an! Dia natory aho. 98.8. Natory be mihitsy aho rehefa avy nandoro an'ilay fato-bolo. Ary nony resy tory aho dia nanofy niresaka tamin'i Rajo mipetraka teo ambony fandriako. Dia inona re tsy ny resaka nataony an-dry tao? Eny hoa! Maro ny zavatra niresahany tamiko sady nankahery ahy izy mba tsy halahelo loatra noho ny nandaozany ahy tsy fidiny. Fa ny tena tadidiko sady naverimberiny dia ilay teniny hoe hiverina tsy ho ela aho ary hilaza ny marina rehetra. Andray! Fa hiverina ahoana koa izy ry laingo a! Tena za mihitsy ve ny teniny? Ie, za mihitsy madama a! Tena rajo no hitako tamin'ny nofy sy niresaka tamiko nilaza an'izany. Ary nony nandeha izy dia nanoroka ny andriko. Sady tena reko tsara ny vavany mangatsiaka nitohaka ny andriko. Dia reko koa ny tanama manala be ny safo ny tarehiko. Loza inona re ity re razako e! Dia tena velon'ny tompokolahy Rajo vadinao ve izany no nanoratra taratasy ho anay sady nanindry mandry anao alina? Tsy isalasalana fa tena ny havelon'i Rajo mihitsy izany no tonga tato amintsika Ranjato a! Hum. Ka raha izany kosa aloha dia mitadiava ody lolo na fandroahana angatra ianao ry laingo fa tsy tiako mihitsy ireny antsoantso alina ireny fa mila hanapaka lalan-drà ka! Izany hoe ramose tsy dia mahay ody lolo na fandroahana angatra izany e! Fandoroana fato-bolo sy fingotra ihany no mba haiko. Aleo hanontany an'ireo mpiasa ao amin'ny orinasanay aloha fa tsy hilaozan'izay mpiasa mahay ody lolo aho e! Zay fa hiomana hiasa zay sady hangingina rery ato aloha ndry mandra-pivereninay rahariva sady tsy mody atoandro eo zay anio a! Zany ve madama? Hay tokoa moa anio amin'ny 12 atoandro ilay fiaraha-misakafo sady dinik'asa iarahana amin'i Rajerison a! Tena saika hadinoko marina. Fa mba aiza mihitsy ny fitadidianao ty Ranjato a! Vao omaly anie Rajerison nanafatra ahy telephone sao dia hanala baraka ahy indray ianao e! Sady zaranao aza izy mba mazoto mitondra tetikasam-pandrosoana ny orinasantsika fa ianao no tsy mety manatanteraka azy indraindray. Aa ka za kosa aloha tsy hiditra amin'ny pataloha tery mihitsy Rahanta a! Ny tetikasan-dRajerison anie mazàna sarotra tanterahana e! Nefa tsy maintsy henoina moa ny heviny noho izy mpiray ombon'antoka ao amin'ny orinasantsika ko! Asa anao re fa ianao ihany no tompon'ny teny farany amin'ny Maha tompon'ny orinasa anao fa an! Ndao amin'izay hiomana dia ndeha hiasa sao dia taraiky eto ka. Sakafo atoandro an-dry irery ihany izany atao ry laingo fa rahariva izay mivady vao tonga a! Eny re madama ô! Hum! Tena tsara nahandro sady matsiro kosa ny sakafo hariva nataon-dry zandriko laingo a! Marina tsy tena mahay mahandro mihitsy ndry. Zany? Aiza koa no dia hoe mahay fa toy ny fandrahoan-tsakafo rehetra ihany aho madama a! Tena matsiro ka! An! Ary nilamina tsara tsy nisy nino ndry tato? Nangingina be ihany aloha e! Kanefa tsy nisy n'inon'inona ka! Ee, iza koa moa nihinana anao ato amin'ny antoandro e? Sady ity trano ity hoa tsy misy hahavelona lolona angatra izany hatramin'izay fa ny fifindranao taty aminay izao no nampisy an'izany ko. Ka tsy fidiny ho ahy ange ramose fa satriko aza mba manana fiainana milamina tsy misy zavatra hafahafa manelingelina e! Marina ny an-dry retsy a! Ny ody lolo tsara indrindra hoy Suzanne tany am-piasana dia ny mivavaka alohan'ny matory, dia asiana baiboly ao ambany ondana ka dia ataovy izany. Ie, ataoko mihitsy ka! Sady manana baiboly famakiko izay aho ao. Ary le zavatra nomen'i Rapatsa angaha adinonao e? Efa hilaza azy aho fa aza mitsatsainiko ianao e! Misy ravina ambiaty dia kapila na disque vinyle taloha ireny koa ao anaty arnao ry laingo a! Ka le ravin'ambiaty an, ataovy eo amin'ny tataom-baravaran'efitra fatorian-dry. Ary le kapila kosa an, dory sy ataovy manetroka tsara isaky ny zoron-trano efatra vao matory ndry. Mazava amin-dry ve izany e? Ieny tompoko, mazava tsara fa misaotra madama a. Ho tanterahako tokoa ny voalazanao teo. Aa, tatero mihitsy ry lainga fa mandreraka ny taiten-dava toy ny soabakaka ambodiriana raha hoe hanangatra isak'alina izao ny vadinao ka. Voatery hifampitso-drano mantsy isika raha mbola mitohy ny fanangarana fa aa, tsy te hiaina anaty horohoro mihitsy aho. Efa hanatanteraka azy re izy Ranjato a! Matokia fa hatory tsara ianao anio alina raha reraky ny dinik'asanareo sy Rajerison androany tontolo. Hum, tena reraka sy mila matory tsara mihitsy aho ka. Mba nanao soso-kevitra ihany aho hoe hotohizana rahampitso ny fanazavan-dRajerison an'iny dinik'asa androany iny fa tsy nety moa izy. Dia tsy maintsy novitaina hatramin'ny farany satria izao harivan'ny fito sasany izao indray hono ny anao lahy vao hoe handray fiaramanidina hiverenana any Afrika Atsimo ko. Hay ve e! Dia efa fandalovana ho an-dRajerison tokoa mantsy sisa eto Madagasikara fa dia ao Afrika Atsimo ao izany ny zary fonenany. Herinandro monja no ipetrahany eto raha betsaka fa po tak'izay dia any Afrika Atsimo any indray. Sady andehanany avokoa na sambo na fiaramanidina. Eh, zany ny fiainan'ny business man ramatoa ty a! Kay, ay! Mihetsika indray nge zany aretina an-dohako zany marina e! Ay! Tena maharary izy zany. Adinonao indray izay n'inona fanafody Ranjato a! Lehilahy mandreraka mihitsy ianao ty ka! Tsy efa miteny aminao ange fa tsy fananiko ange fa tena mitombo mihitsy ny fanadinoako tato ato e! Ny masoko mila tsy hahita soratra na indray na dia vao haingana aza no nahazoako an'ity solomaso ity. Dia miverena mihitsy ianao any amin'ny dokotera ary aza mangatak'andro e! Aleo aloha haka ny fanafodinao atsy amin'ny efitra fatoriantsika atsy fa tsy. Hum, hono hoa ramose raha tsy mahadiso? Ahoana izay ry laingo? Miala tsiny aho raha manontany fa mba tiako ho fantatra ny antony mankarary ny an-dohanao foana. Sady ny masonao koa mila tsy hahita soratra hozy ianao toa. Vokatry ny lozam-piarakodia nahazo ahy tany amin'ny lalana Ankazobe iny angamba ry laingo a! Somary tsy nihinana tampoka moa isatry ny fiara nentiko dia nidona tamin'ny andry tany ilay fiara na dia hoe nandeha mora aza. Hay ve e! Soa fa tsy maty fo aman'aina ianao razaniko. Mahalaza ho misy lozam-piarakodia matetika sady misy lolo koa anie iny lalam-pirenena fahefatra iny raha ny resaky ny olona e! Asa aloha fa ny valala misy ary ny mpilaza koa mahay rahateo e! Iray volana lasa izay no trangan'ny loza nahazo ahy ary noho ny fitahian'Andriamanitra sy ny fandehanako mora dia mba tsy naratra firy aho saingy nisy dona mafy ihany niantraika tamin'ny lohako. Ary sao dia izany dona mafy izany ary no mankarary ny lohanao matetika hatramin'izao? Izay aloha raha ny fihevitry ny dokotera azy e! Efa nitarafina ihany ny lohako fa tsy misy atahorana ka fanafody no noraisiny novidiako sy hohaniko isaky ny mahare fanaintainana. Nefa manjary marary isan'andro ny lohako tato ato izay. Mety masonao koa ngamba ny mankarary ny lohanao e! Miteraka aretin'andoha koa mantsy ny fahavoazan'ny maso ka tsara mijery maso ihany ianao. Marina izany fa a! Hizaha any amin'ny dokotera mihitsy aho rahampitso Ranta. Ity ary moa ny fanafodinao ano e! Atolory kely azy anie akia io rano io ry laingo a! Oadray! Toa tapaka ho azy teo koa ny jiro. Eny tokoa! Misy delestage indray ve sa inona? Efa ela ihany no tsy tapaka ny jiro taty amintsika fa miverina indray angamba ny delestazy e! Hum! Mandrehita labozia aloha fa maizina tsy hifankahitana mihitsy izy izany Ranta. Ka any an'efitra fatoriantsika anie izao ny labozia e! Marina raha vita hitsapatsapa any fa an! Mandehana ianao maka azy any ka! Dia hidio koa ny varavarankelintsika ao fa mandrivotra be izany andro izany. Ay! Ay! Vonjeo aho madama a! Ndry! Fa misy inona ry laingo a? Ay! Misy tanana mangatsiaka be misafo ny tarehiko teo. Ee! Aza dia manondrana eo re ry laingo a! Lazao indray fa ny tanan'ny tompokolahy Rajo vadinao izany. Mba marenina Ranjato fa aza miteniteny foana eo a! Kay! Fa iza koa izany mamely tehamaina ahy izany e? Mamely tehamaina ahoana e? Tena nisy namelaka mihitsy aho teo Rahanta a! Ay! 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 Voa koa aho! Ay! Tena misy mamely tehamaina izany! Ay! Fa tanan'iza izany e? Ay! Mamely tsy ankiato anie izy izany Ranjato e! Kay! Maty aho e! Maty aho! Losina re ty ry Ranjo a! Ato an-trano koa ity maizina tanteraka mihitsy ka! Izay kosa fa niverina nirehitra ny jiro ka. Oadray! Tena sarotra mihitsy raha anta marina a! Ampio aloha hikosika azy ry laingo a! Fa ahoana hoa ry laingo a? Ahoana izay ramose? Miala tsiny aloha raha hoe mamoa fotamoandry aho fa mba te hanontany kely hoe nahoana moa no tsy nalevina tany amin'ny fasan-drazany Rajo fa teny amin'ny fasam-bahiny teny Anjanahary? Eny tokoa, na za koa aza mba saika hanontany an'izany tamin-dry fa hadinoko foana. Indrisy ry izy mivady a! Tsy neken'ny fianakavian-dRajo anie ny vadianay e! Ary nataon-dry zareo mihitsy izay hampisaraka anay. Saingy tsy tafasaraky ry zareo moa izahay fa nivady ihany. Hay ve e! Fa inona retsy no antony tsy naneken'ny fianakavian'i Rajo ny fanambadianareo? Resaka firazanana e! Ary tsy mahazo milevina am-pasan-drazana i Rajo noho ny firazanako satria taranak'andriana ry zareo ka tokony ho taranak'andriana ihany koa ny vadiny fa tsy ra velively. Lalina indray izany retsy! Hum, ka raha izany anie dia tokony natao anirotra tany an-tanindrazany ihany Rajo na dia hoe tsy azo nalevina tao am-pasan-drazana aza e! Inoako fa tiany hafindra any an-tanindrazany angamba ny taolam-balony matoa izy manangatra matetika. Mety ho izany tokoa oa! Ka na atao anirotra aza anie dia tsy eken'ny lalam-pianakavian-dry zareo e! Toy ny manary tena mantsy hono izay manambady olon-kafa fa tsy taranak'andriana. Ary izany no maha-vitsy mpandevina an-dRajo satria tsy nisy tonga ny fianakaviany na dia nampandrenesiko aza. Eh, dia raharaha anie nareo raha izany ka! Fa zao e, nataoko ihany ny nangoraka anao sy niaritra an'ireny zava-nitranga omaly hariva ireny saingy rehefa nandinika alina tontolo dia ah, tsy maintsy nanapa-kevitra ka! Fanapahan-kevitra inona indray izany tsy nifampiarahanao tamiko izany Ranjato a? Tsy hitanao tamin'ny fitaratra anikeo maraina ve io tarehinao mangana be voan'ny tehamaina malerivu Ranta? Hitako io fa maninona io? Raha i Laingo no nisetrasetrain'ny havelombadiny dia tsy nampaninona loatra fa raha ianao vadiny kosa ny felapelahan'ny tehamaina safotra mihitsy toy ireny maly ireny dia aa tsy ekeko velively izany ramatoa ty a! Na za koa aza anie ramose mba gaga sy nalahelo tamin'iny zava-niseho omaly iny e! Mora aminao ny milaza amin'izany Laingo a! Fa zao tareham-badiko mangana zao kosa tsy ekeko mihitsy. Ka inona moa ny heloko laingo amin'izany rangahy na dia hoe ny havelon'ny rajo vadiny aza no nanisy tehamaina a! Na misy helony na tsy misy helony dia tsy ilaiko hipetraka ato amintsika intsony izy Ranta a! Zay ny fanapahan-kevitro fa tsy natao hiara-monina amintsika mihitsy izy. Mifona ramose fa za roahana a! Tsy nampoiziko ary tsy sitrapoko avokoa ny ireny zava-nitranga ireny e! Ifonako sy andohalihako eto anatrehanareo mivady re a! Mitsangàna retsy fa aza mandohalika io ndry a! Sao dia mba tsy mety kosa ny fanapahan-kevitrao izany Ranjato a! Ka na mety na tsy mety dia izany no izy e! Aleo mihitsy mifampitso-drano tsika ry laingo fa hum! Toa marenirana tsy mihorohoro izahay hatramin'ny nahatongavanao tato. Mamindra fo re ramose a! Ho vadiko boribory anie aho raha miala eto e! Aiza indray ny tany alehako? Ramose a! Mba mangoraha azy ianao rangahy fa aza dia manao fo vato ohatran'io a! Ianao koa Ranta tsy elaky miaro azy eo a! Sa nandrasana hiala hatramin'ny ainao vao tokony handray fanapahan-kevitra? Efa nataoko sady notanterahako daholo anie ireo ody lolo nasainareo hataoko isak'alina e! Sady mba nilamina sy natory tsara tokoa anie tsika alina e! Ka tsy hitako izay tokony handroahanao azy Ranjato fa mandaitra anie izany ilay ody lolo natoron'i Suzanne sy Rainipatsy e! Zao fotsiny ny teniko aminao ramatoa ty a! Tsy ilaiko hita ato an-trano intsony laingo manomboka rahampitso. Aza dia mafy fo re Ranjato a! Sa kosa avelanao hiasa eto amintsika ihany izy fa manao kilasy mody? Tsy mazava aminao ve ny teniko teo Ranta? Sa ataoko amin'ny fiteny inona vao hazava aminao? Tsy ilaiko hita ato an-trano ato intsony laingo manomboka rahampitso. Zay ny fanapahan-kevitro sady tenin-dehilahy ny ahy ka tsy miverina intsony. Eny ary ramose a! Ataoko ahoana rehefa tsy mazoto hitazona intsony ianao fa androana sisa ny matory ato izany ary hiverina any amin'ny tranoko taloha sady hitrongy vao homana indray. Izy moa no loham-pianakaviana ka tsy afa-manoatra fa mahereza akia ry laingo a! Ah, dia farano hatreo koa iny resaka iny fa angalao rano aloha hitelemako fanafody. Ah! Maraina indray ny andro ramatoa. Torimaso izany marina mafy. Mbola tsy natory be tahaka ny iny alina iny mihitsy aho ka. Ah, na za koa aza e. Samy vizana koa tsika ka vao nidaboka ny loha dia resy tory. Ny ody lolo nasaina nataon'ilay nkoa ngamba mba nandaitra ihany ka tsy nisy nanelingelina intsony. Fantatro ange ny tianao lazaina fa hoe tokony tsy ho roahana indray laingo f'efa tsy misy lolo na matotoa tsiny ato an-trano e. Ka maninona moa e? Sa mbola mitana ny hevitra omaly ihany ianao hatramin'izao? Efa hoe tenin-dehilahy ny ahy tsy miova ramatoa ty e! Tsy te hahita tsony azy ato aho androany. Fa dia inona loatra ny antony dia miziriziry amin'ny hevitrao ianao Ranjato a? Raha fotsy be leom-baonanana ka tsy tia zava-boribory tsony ramatoa ty a! Fiainana milamina tsy misy horohoro no ilaiko fa tsy mila olana andreran-tsaina ahy mihitsy a! Ka mampalahelo ihany izy ko. Tsy vitan'ny alahelo sy tsetsetra akory ange ny fiainana e! An! Ary andao hiarina sao variana resaka eto am-pandriana eto fotsiny ka! Asaivo magnorona ny etakely ny laingo dia alefaso mandeha any! Eny ary rehefa izay ny teninao e! Ndeha hanao sakafo maraina tsika izany sady hiteny an'i Laingo hangorona ny entany araka ny baikonao. Nefa amin'ny firy aloha izao andro izao rangahy fa toa tsy mba reko naneno anie ny famataranandro famoha-mandrinao e! Andraso tokoa ho jereko a am a a am. Amin'ny firy rangahy ty fa toa lôzanao tsy mahay mijery ora koa ve ty ianao e? Am 5 ora maraina mahery izao fa ty taratasy kely nisy nametraka eto akaikin'ny famantaranandro famoha-mandry ty nge no mahavariana ahy ranty e! Taratasy kely inona koa iny? Ka taratasy misy soratra menamena indray ty fa jereo ange e! Eny tokoa a! Ary inona hono izany soratra ato izany? Aza roahana hiala ato amin'ity trano ity laingo raha tsy te hahita angano nareo mivady, Sonia, Rajo. Fa loza inona indray ity Ranjato a! Aa! Izany tokoa ve no voasoratra ao Ranta? Io vakio raha tsy mahatoky ahy ianao e! Sady ohatran'ny soratana tamin'ny raha ohatran'ilay taloha ihany ny fahitako azy. Eny marina a! Tena mahalasa saina izy ity Ranta. Dia i Rajo indray izany no nametraka an'ity taratasy ity teto amin'ny table de nuit teto alina? Tsy nisy an'ity mihitsy nge talohan'ny natoriantsika e! Mahatahotra ahy izany rangahy ty mba marina moa o! A! Dia ataony mahita angano araka ny voalazany tokoa ve tsika raha handroaka ny laingo e? Ohatra hoe, iza koa izany mandondona varavarana mafy be izany Ranjato a! Ee, tsy ho laingo ve izany fa aza voto-tahotra tahaka an'io ianao Ranta? Ka mitselatra mihitsy ny ambavafoko. Ah! Sady inona koa no itadiavany antsika vao maraina io? Andraso vetivety fa mbola amidy io e! Manahoana nareo mivady? Azafady re raha manakotaba anareo vao maraina e. Salama tsara izay fa ahoana ry laingo? Miala tsiny indrindra ry izy mivady a! Araka ny resatsika omaly dia handeha aho ka hanao veloma sy mangata-tsodrano aminareo. Tsy hisakafo maraina akory ve ndry izany dia handeha? Humm, tsy maninona ka! Misy hividianako mofo sy dite eny an-dalana ny karama tamin'ny koton'androko nomenareo ahy omaly hariva. Sady efa voahoroko vao maraina rahateo ny entako. Dia ahoana izany rangahy? Ah, eny ry laingo a! Marina fa nandroaka anao tokoa aho omaly kanefa niova hevitra aho ankehitriny ka miala tsiny sady miangavy ny hijanonanao indray e! Miangavy ny hijanonako hoe ianao ramose? Izany tokoa re raha sitrakao e! Mahagaga izany tompoko! Fa saingy efa tongotra mby an-dakana ianà ka tsy hiverina intsony e! Nandinika foana mantsy aho la tontolo ka tsapako fa tsy tsara ho anareo tokoa ny hijanonako eto. Noho izany dia tsofy rano aho re ramose fa tsy mazoto hijanona intsony aho. Mba miangavy retsy a! Teny diso tsy mba kabary ny an-dRanjato omaly fa mijanona akia a! Tsy mety ny rahantsika mipetraka madama a! Tsy hoe malailay fonosana toa fary aho sanatria raha milaza an'izany fa tsofy rano re handeha ary misaotra anareo indrindra nandray ahy teto e! Mijanona anie ry laingo tahian'Andriamanitra ianao a! Mijanona raha tsy tianao ny hahafaty anay mivady. An! Fa ahoana ny hahafaty anareo mivady ny fandehanako? Tsy azoko mihitsy azafady. Ka mety hahafaty anay tokoa nge ny fandehananao satria. Eny, mba vakio kely ange iny taratasy iny e! Ary. Ary inona indray ity mampivezivezy anao eraky ny trano ity Ranjato a? Ah, ka mitady an'ilay gazety novidiako iny aho fa saika hotohizako ny famakiana azy alohan'ny hatory e. Fa angaha hono raha nahazo solomaso vaovao dia hovizanina amin'ny famakiana gazety alohan'ny matory indray ny masonao e? Ka mba fialam-boliko nge ny famakiana gazety sady liam-baovao rahateo Ranta. Ny anao aza io série série amin'ny télé io foana no ataonao mitatatata ato an'efitra fatoriana ato fa tsy mba vaovao iaraha-mijery akory ko. Ary sao dia mba efa voan'ny fahaverezan-tadidy na alzemera mihitsy ary ianao be fanadinoana io e? Marina ianao ramatoa ity fa tsy voan'ny alzemera izany ah. Ka aty ambony ondanao aty anie ilay gazety mahafanina anao eraky ny trano e! Io! Ianao ihany no nametraka azy teto talohan'ny nisoloanao akanjoko. Hay tokoa moa! Loza koa izany marina ko! Marina mafy tsy efa tafahoatra mihitsy ity fanadinoana zavatra ity ka! Mba marina moa? Aza dia be fanarabiana eo ianao ramatoa ity fa ny série atao tsara jery dia avelao hamaky ny gazetiko a! Vakio koa ny anao e! Aza be taraina amiko rehefa marary vokatr'io indray ny masonao a! Efa hatrany am-pisakafoanana ianao no namaky an'iny dia mbola tohizana koa aty am-pandriana. Ka misy mahaliana ato ko. Inona anefa izao no mahaliana amin'iny? Inona? Ny famakafakana momba an'ireo olona tsy hita popoka tamin'ity taona ity izao no mbola tsy voavakiko hatramin'ny farany ato. 13 be izao nge hono ny isan'ny vehivavy tsy hita izay nanjavonany tao anatin'ny efa-bolana monja e! Izany ve? Hum. Ohatray! Ary toa tapaka indray re ny jiro e! Mahasosotra koa izany ka! Misy delestazy indray ve sa ahoana e? Raha mba delestazy moa ka maninona ramatoa ty fa ny ahiako de. Aa mangina ianao fa aza mampihorohoro eo e! Raha hendry ianao dia alaivo ilay labozia ao amin'ny tiroir an'ny table de nuit akaikinao ao dia ampireheto haingana. Ka le labozia ty voaraiko ty fa le briquet no tsy voatsapako mihitsy ko! Nankaiza ary izy tato e? Ao ihany e! Ao amin'ilay fitoerana eo ihany ilay briquet fa haingana ianao re Ranjato a! Efa mitsapatsapa ato anaty tiroir ny tanako fa aza mitsambomboatra toy ny vary kely an-daona eo ianao Rahanta a! Oay! Aza miteny mafy loha ianao fa toa misy zavatra mikasokasoka reko anie any an-dalantsarany izany e! Zavatra mikasokasoka ahoana e? Tsy renao ve izany e? Izany! Henoy tsara ange e! Eny tokoa. Ohatran'ny misy mandehandeha ao an-dalantsara ao izany raha ny fandrenesako azy e! Sady mihamanatona aty amin'ny efitrano fatoriantsika izy izany ramatoa ty a! Mahatahotra ahy izany rangahy ty a! Tena marina e! Efa nohidianao tsara ve aloha ny varavarana ato amintsika e? Ianao manko no mpanidy azy io. Angamba efa nidiko ka! Angamba ve sa tena nohidianao tsara e? Aza hitako indray ka adinonao ny nanidy azy. Ilay lehilahy be fanadinoana ity mantsy, nilaozanao nitady gazety eran'ny trano fotsiny. Sady efa manoloana ny varavarantsika anie izany e! Oh Ranta, mivoha azy ny varavaran'ny efitranontsika. Tena mivoha tokoa sa misy miditra izany Ranjato a? Mifona re izahay fa aza manangatra aminay ianao e! Mandre am-piadanana sery Rajo fa Aza mampahory anay otran'izao a! Mifona izay fa mandria am-piadanana e! Aza vonoina re izay fa efa tsy nandroaka ny vadinao e! Mifona re Rajo a! Izany tokoa ry tsia, tsy nandroaka ny vadiny se izay fa aza nangarana ohatr'izao e! Ndry! Toa mikatona indray izany varavarana izany Ranta a! Izay kosa fa lasa! Izany ve rangahy tena lasa a! Sa efa misalobona ato anaty lamba ato mihitsy fa tsy te hahita loza ako? Efa lasa izy hoa sady efa miverina sady indray koa nge ny jiro e! Ah! Lo, lalina iny ma. Ah! Mba tsy naninona antsika izy marina ko. Eny tokoa. Nefa toa misy taratasy kely indray anie io akaikin'ny télé io Ranjato e! Tsy nisy an'io taratasy io mihitsy mantsy teo. Andraso e! Dia nametraka an'ity taratasy ity fotsiny ange izany Ratompokolahy dia lasa e! Ary tena hafahafa indray izany voasoratra ato izany Ranta a! Sady mbola nosoratana tamin'ny rà ihany. Aiza hoe? Marina tokoa izany. Ao e raha mamaky e! Ary inona hono no voasoratra ato? Ao e! Lazao amin'ny vadinao ny marina rehetra fa raha tsy izany dia hiverina raha afaka ampitso haka anao sonia Rajo. Rajo, loza fa ho avy hono izy haka ny iray amintsika. Sao dia mba misy zavatra hafa fenonao amiko Ranjato a? Ah, tsy misy an'izany e! Izany voalazako izany ny zava-nitranga ry laingo a. Tsy vitan'ny hoe nampihorohoro anay mivady fotsiny ity taratasy ity fa nanova tanteraka ny fitiavanay. Lasa tsy mifampiteny intsony izahay nanomboka omaly satria vaky ny ady mangatsiaka teo aminay mivady. Tena mahazendana sady mampalahelo izany ramose a! Saingy ahoana moa no tsy hifampiteny nareo? Tsy ny firesahana sy ny fifanazavana aza ve no tokony hataonareo? Nifanazava tokoa izay rehefa nahavaky an'ity taratasy ity saingy niafara tamin'ny famaliana e! Tsy miray fiara intsony koa izay rehefa mandeha miasa fa samy mitondra ny fiarany nanomboka omaly. Dia noho ny zava-boalazan'iny taratasy iny ve no mahatonga an'izany e? Izany tokoa ry laingo a! Lasa tsy mifampatoky intsony izay mivady. Izy moa miahy an'ny tenako hoe manafin-javatra aminy. Ary izaho kosa tsy mahatoky azy intsony noho ny soratra ato anatin'ity taratasy ity milaza hoe, Lazao amin'ny vadinao ny marina rehetra. Ka ny marina rehetra inona ary no tian'iny taratasy iny ambara e? Ary ianao ve sa madama no asainy milaza an'izany marina izany? Raha izaho aloha dia tsy hitako izay marina holazaina amin'i Rahanta satria tsy misy miafina aminy ange ny fiainako e! Kanefa dia tezitra amiko izy ankehitriny fa tena misy zavatra afeniko azy hono, fa tsy tongatonga ho azy iny taratasy iny. Sao mba nisy zavatra tokony nambaranao taminy kosa ary fa adinonao ny lazan'izany taminy? Humm, tsy misy an'izany re ry laingo a! Ekeko fa hoe be fanadinoana tato ato izay noho ny aretin'andoha mpahazo ahy, saingy tsy nanafin-javatra tamin'ny vadiko mihitsy aho sady tsy misy tokony hafeniko aminy izany e! Humm! Raha izany dia natao hampihorohoro sy hampiady anareo fotsiny ange izany iny taratasy iny e! Izany tokoa. Ary fantatro ankehitriny ny olona manoratra an'iny taratasy fampihorohoroana sy ny tanjona kendreny. An? Ratsy ve ny tianao ambara ramose? Eny e! Sonia tokoa mantsy nao raha ny fijeriko azy teo. Tsy misy maty afa-manoratra izany ry laingo a! Fa ny sorany sy ny soniany kosa dia azo ianarana tsara. Marina aloha izany e! Ka iza ary no heverinao nanoratra taratasy ho anareo mivady? Iza moa fa tsy ianao ihany? An! Za ahoana ramose? Za ve no heverinao fa nanoratra taratasy nampihorohoro anareo hatramin'izay? Ianao indrindra satria fantatrao ary ny anaranao ny soratra sy ny soniam-badinao e! An! Ianao no mahatotoa sy angatra mampitahotra anay ato. Ianao no mamorona an'izao atsanga tsy aman'orana rehetra izao mba hanakorontanana ny fiainanay mivady sy hampisaraka anay mihitsy koa. Andray ramose, tsy marina mihitsy kosa ny voalazanao ka. Ka raha tsy ianao ary dia iza e? Hein? Tsy haiko. Mihevitra ho vendrana mihitsy mantsy ianao ity ka tsy hahatakatra ny ankasomparana tianao handravana ny tokantranonay hein? Nefa dia lazaiko anao fa tsy izaho nanoratra an'iny taratasy iny ary tsy mikasa ny handrava ny tokantranonareo aho ramose a! Na izaho aza anie mba gaga sy talanjona amin'ny zava-mitranga ato an-trano ato e! Maty tokoa ve ny vadiko ka manangatra sa olon-kafa ny ao ambadik'izao? Aza za no odianao mitapy ohatran'ny jiolahy maka anana io ry laingo a! Nahoana ary ianao no nilaza fa natory be afakomaly alina ary tsy nahare an'izay renay? Nefa dia nisy olona tena nandehandeha mihitsy tao an-dalantsara tao sady niditra tato an'efitranonay nametraka an'ity taratasy ity. Ka za nge asainareo manao odorolo tsy tapaka isaky ny alohan'ny hatory e! Mety hoe izay no tsy hisian'ny lolo na havelo-manelingelina intsony ary mampatory be ahy. Fandrirarana fotsiny izany ry laingo a! Sao heverinao fa zazakely azo fitahana amin'izany ary aho? Raha izany ary dia aleo aho hiala ato mba tsy hisian'ny olana sy hampilamina anareo e! Eny e! Hangata-tsodrano handeha aho rehefa tonga avy miantsena ny vadinao. Eh! Satria tratrako amin'ny marina ianao ka tsy mahatombo-tsiraka intsony e! Diso hevitra ianao ramose a! Ary aoka tsy halaky hitsara ambony ohatr'izany sao hanenenanao izany. Ah! Izany vavan'ny kiala kely ity! Inona moa no tokony hanenenako ao, hein? Moa manana porofo hanoherana an'izany voalazako izany ianao? Raha porofo indray raha no tadiavinao dia izao e! Tsy manina fa vonona aho hiaraka aminareo hiandry ny fahatongavan'i Rajo eto rahampitso. Hiharihary amin'izay raha tena za tokoa na tsy za no mampihorohoro anareo mivady. Tena sahy mihitsy ity laingo ity raha ny fahitako azy ka! Ary ho avy eo tokoa ve izany tompokolahy Rajo haka ny iray aminay mivady? Mihorona sahady ny hodi-dohako marina. Androany vao tena tsapako fa misy ady mangatsiaka tokoa eo amin'izy mivady. Samy tsy nisy niresaka ry zareo nandritra ny sakafo hariva fa samy nambosibosika ny hanina nanoloana azy fotsiny. Azoko antoka fa mifamaly ry zareo ary ngamba mihorohoro amin'izay mety hiseho anio alina ka. Eny fa na za koa aza mbola velon-tebiteby ihany nefa mahaliana ahy raha tena ho avy tokoa Rajo na tsia. Amin'ny firy izao? Oay, efa amin'ny 9 ora latsaka izao. Mbola tsy misy n'inon'inona aloha hatramin'izao ka. Efa ho vita angaha ny fanasan-dry vilia ato an-dakozia ato ry Laingo? Ie, manakobana sisa dia hanamaina azy amin'ny serviette. Fa ahoana madama? Andeha re tsy fa hidio tsara ny trano a! Dry, fa andeha ho aiza amin'ity andro alina ianao madama? Mbola te ho velona retsy ka tsy te ho fatifaty foana raha mijanona ato a! Iza mahalala raha i Tompokolahy Rajo marina na olon-dratsy mifofo ny ainay no nanoratra an'ilay taratasy mampihorohoro iny? Ary tsy mety ve raha ohatra hoe miantso polisy aloha e? Mba marina raha mahavita an'izany intsony fa ny fialako ato amin'ity trano feno horohoro ity izao no mahamaika ahy ry laingo a! Za koa aloha dia efa mihorohoro mihitsy e! Tsy ndry irery e! Fa na za koa aza mila ho fatin'ny horohoro ny saiko nefa ny fahasorenako amin-dRanjato koa mbola manampy trotraka ka aleoko mitady hotel hatoriana anio alina. Laingo a! Laingo, ataovy tsara edy ny trano fa andeha a! An! Fa nga tsy hatory ato an-trano koa ianao ramose? Any amin'ny hotely aho no hatory e! Dry! Fa nga koa ianao ndeha Ranta? Ny lalanao zorina Ranjato fa aza manatsafa eo a! Moa tsy samy miala mandry isika izao? Eny ara ko! Zay zany fa tsara mandry ianao ry laingo fa samy tsy hatory ato zany zay mivady a! Lasa fa rahampitso maraina aho miverina eo e! Eny ary fa mandra-peo ny ramose a! Ary maninona moa ianao madama raha mijanona indray fa ramose iny efa lasa iny a! Mba matahotra ihany koa ny ahy hijanona irery ato amin'ity tranobe ity amin'izao alina izao e! Mba marina e! Satriko anie ki hijanona ho naman-dry rehefa lasa ihany Ranjato fa ny filazan'le taratasy haka ny iray aminay mivady mihitsy no tena mampihoron-koditra ahy e! Moa tsy naman'ny miandry fahafatesana aho raha mijanona eto? Mijanona re madama fa tsy ho faty izany ianao a! Ndry anie ki vadin-dRatompokolahy ka azo antoka fa tsy ataony inon'inona e! Fa za efa nahazo tehamaina mahasafotra aty ve dia mbola hijanona eto? Hum. Tena aleoko mandeha rahampitso maraina isika mihaona ka. Eny ary e! Za moa mba afaka ho aiza fa dia miandry anareo ato izany ko. Lasa fa hidio tsara ny trano dia tafandria mandry ndry ry laingo a! Ie, ataoko tsara eto io fa mandra-pihaona madama a! Oadray! Hay ve ka mbola eto an-tokotany foana Ranjato fa tsy mety velona ny fiarany hatramin'izao e! Adinony indray izao ny nanao révision technique an'io fiara io. Efa oviana moa no niteny azy? Dia eo ianao no raisina Ranjato fa za hamelona ny fiarako dia iny ihany lasa. Viva. Tena tsy mety velona ity fiarako ity Ranta fa aleo mba hiaraka aminao e. Tsy nisy ze tsy nataoko fa dia tsy haiko mihitsy ze nahazo azy e. Soron'afon'le jamba zany ny anao ka voa vao mihinana Ranjato a! Efa oviana moa aho nilaza taminao mba hanao révision an'io fiara io fa adinonao foana. Ah, tsy fotoana fandatsana angamba izao fa mba afaka hitondra fotsiny ve ianao e? Mandehana tongotra rangahy ty f'inona ny olana? Tsy vitan'ny tsy mahatoky ahy intsony ianao Ranta fa efa manidy fo amiko mihitsy an! Fomba ahoana moa ny andehanako tongotra hitady hotely hatoriana amin'izao amin'ny 9 ora alina mahery izao? Sa tianao hifanehatra amin'ny mpanendaka? Dia mandehana miverina ao an-trano raha tsy mety velona ny fiaranao e! Samy manana ny fiarantsika isika ka aza mifanelingelina mihitsy. Aza mba mafy fo ohatran'io re Ranta a! Vadinao foana ange ny anarako na dia hoe tsy tia ahy sy tsy matoky ahy intsony ianao e! Lehilahy mandreraka mihitsy koa itony olona tsy dia efa bifana. Miakara ianao raha handefa aza be resaka eo e! Ary aza manantena ny hiray hotel amiko fa samy manana ny alehany tsika a! Niangaviako anao fotsiny dia ny hanatitra any amin'ny hotely tiako hatoriana fa tsy hidongy hiaraka aminao aho akory e! Ndry! Fa maninona koa ity fiara ity no toa tsy mety velona? Ary midongy ohatran'ny ahy koa nge ny fiaranao izany sa inona no mahazo azy e? Dia mahagaga mihitsy fa nandeha tsara ange ity izao nentiko androany e! Fa ahoana ary izany Ranta? Hum! Aleo hojereko kely ny motera ao sao misy tsy mety e! Misy torche io amin'ny boite à gants io dia mba topazo maso kely io azafady e! Ee, ataoko inona torche fa ny projecteur manazava ny tokotanintsika ary io mibaliaka be ohatran'ny masoandro ko! Dia aza velominao mihitsy aloha ny moteur raha tsy efa miteny aho a! Eny re fa miandry anao aho. Tena hafahafa mihitsy izao ka! Aiza no dia samy tsy mety velona fotsiny izao ny fiaranay? Mbola nandeha tsara mihitsy ity fiara ity tamin'ny nentiko avy niasa androany hariva fa dia mahagaga. Hum! Tsy misy olana raha ny fijeriko ny moteur ato Ranta fa andramo velomina amin'izay e! Oadray! Fa inona koa ary ny dikan'izao e? Andraso indray ho jereko. Ah, dia mahavariana ahy izao ka! Fiara tsy manino tsy maninona dia tsy mety velona fotsiny izao. Hum. Tsy misy olana mihitsy anefa ny motera ato fa andramo velomina indray Ranta a! Tena manavy toa an'izao mba marina moa? Fa ahoana ary izany e? Na ny fiarako na ny fiaranao dia samy tsy mety velona tsotra izao. Sady samy tsy hitako izay olana amin'ny moterany fa mba nianatra mekanika kely ihany ange aho e. Ary sao dia tsy mahazaka ilay batterie? Oay! Toa mitselatselatra ary maty ho azy anie ny jiro eto an-tokotany Ranjato e! Eny tokoa! Inona koa no nahatapaka ho azy ny jiro vetivety teo? Tena hafahafa izao! Sao fambaran'ny fahatongavan-dRatompokolahy Rajo ary izao mba marina a! Marina raha mahajanona eto an-tokotany maizina be eto fa aleoko miverina haingana ao an-trano ka! Za koa aloha mba hamonjy trano fa iza ny andro loza eto an-tokotany eto? Laingo a! Laingo a! Voay akia a! Zay ihany e! Efa resy tory sahady koa ve Laingo no tsy mamaly e? Ô ry Laingo a! Laingo a! Ô ry Laingo a! Mivao e! Dia efa ela mihitsy akia ndry vao mamoha varavarana ka marina tsy efa tenda ny aiko. Miala tsiny re madama a! Mifanalavitra be koa nge ny efitrano fatoriako sy io varavarambe io e! Sady efa rendreman'ny torimaso aho ka ela vao tena reko ny dondonana nataonareo. Eh, sao dia mba tsy te hamono trano anay kosa ary ianao ity no tena marina e? Aa, tsy izany kosa ramose a! Za aloha dia tena efa voto-tahotra mihitsy e! Mahagaga mantsy fa samy tsy nety velona avokoa ny akia ny fiara tao an-tokotany tao ary maty ho azy tampoka teo koa ny jiro nirehatra e! Izany ve? Henoko aloha fa avy any amin'ny jiron'ny Jirama io tapaka io fa tsy misy n'inon'inona akory e! Fa ilaozako hamonjy ny hevitra fatoriako amin'izay aloha nareo mivady ka! Sa mbola misy ilanareo ahy? Dray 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 dray! Tsy misy miala ato amin'ny efitra fandraisam-bahiny ato izany tsika fa andeha hatory aiza ianao ry laingo a! Moa tsy ny teninao tamiko hoe hiara-miandry ny fahatongavan'ny tompokolahy vadinao tsika? Ka nareo anie ramose nikasa hatory any amin'ny hotely fa za kosa nijanona tato an-trano ihany e! Ka raha ny fiarahantsika mipetraka eto no tianao dia tsy maninona mihitsy. Za aloha dia efa mitaitaina be ny ihany ka! Nefa inona moa no hampijaliantsika tena hiandry ny havelon'ny maty eto fa tsy ndeha asiana ody lolo ny efitra rehetra e! Amin'izay samy mamonjy ny efitranony rehefa tsy misy niniana. Tsy misy ody lolo izany Ranta fa aleo hitranga izay hitranga eto anio a! Andray izany mba fitiavan-tenanao rangahy ty a! Enao ve no tsy matahotra izay hitranga eto dia zahay no terenao hiaritra horohoron-tsaina eto mandra-maraina? Samy mihorohoro daholo tsika izao. Nefa aleo hiseho ny marina raha tena ny havelon'i Ratompokolahy marina no mampihorohoro antsika na olombelona ratsy saina te hanakorontana fotsiny. Ka ze tsy mijanona eto dia tazoniko ho tompon'andraikitra voalohany amin'izany. Za aloha dia efa vonona hiatrika ny marina eto araka ny teniko teo e! Ary n'inon'inona hitranga eto dia vonona hiatrika an'izany aho na hamoizako ny aiko aza. Ary ianao Ranta? Tsy afeniko aloha fa raiki-tahotra aho e! Amiko mantsy ny fiarantsika tsy mety velona sy ny jiro tapaka ho azy dia efa fambara zavatra. Saingy rehefa hijanona eto moa nareo dia tsy maninona fa mba hijanona hiaraka aminareo koa aho. Eny arako. Hum. Amin'ny 10 ora alina izao sady mbola tsy miverina ny jiro. Nefa inoako fa ampy tsara ny laboziantsika ao an. Mbola misy ambiny efatra re ao a! Oay! Misy mandondona ao am-baravaranao izany ry izy mivady a! Henonareo ve? Eny tokoa a! Olon'iza ary no handondona amin'ny andro alim-be tahaka an'izao e? Sao dia matotoa manao sangy ratsy izany Ranjato a! Tonga ve ny havelon'i Rajo sa izy samy mandondona izany? Marenina Ranjato fa tsy fantatrao izay ao ivelany ao na mpamosavy na matotoa. Tena mba matahotra aho izany marina moa. Ka tsy aleo ve hatsafaina hahalalana izay tena marina ramatoa ty a! Iza ho aho izao? Rajo ihany ity ry ingahy Ranjato fa voay a! Andriamanitra ô! Tena i Rajo tokoa ve izany e? Tena feo ahy mihitsy izany ry reto a! Manangatra ve ny vadiko sa nitsangana tamin'ny maty? Rajo tokoa ve ianao sa olon-kafa manao sangy ratsy aminay e? Raha i Rajo mantsy dia efa maty. Ka raha velo hanembantsembana dia matoria am-piadanana fa raha mpamosavy na olona te hampihorohoro dia mialà haingana fa hitsofako sifflet hanaitra ny manodidina. Za Rajo no ato am-baravarana ato fa voay e! Tena ratsy izany ramose a! Tena ny vadiko mihitsy izany! Kanefa iza mahalala raha tonga hanangatra sy haka anay araka ny voalazany an-taratasy izy ry laingo a! Rehefa tsy hamoha varavarana nareo an, dia ialako tsiny fa voatery tsy maintsy hiditra avy hatrany an! Oadray marina! Mivoha azy ny varavarana! Izany no izy e! Loza rangahy fa i tompokolahy Rajo tokoa i Mitry io a! Rajo! Rajo a! Fa ahoana izao e? Tsy vazivazy fa tonga haka anay tokoa ve se? Mandria-piadanana ary se fa avelao zahay mifona e! Za tokoa ty ry zareo a! Ary tsy maintsy hanaraka any ray aminareo araka ny voalazako tamin'ny taratasy. Tena ianao tokoa ve ity ry Rajo a? Tena izaho re ity ry Laingo a! Tsapao fa olombelona nofo sy rà manoloana anao fa tsy angatra na matotoa akory. Andray re ry lanitra o! Izany hoe tsy maty ve ianao sa sa hoe nitsangana tamin'ny maty e? Aza maika ianao Ramatoa Rahanta fa hazava aminao tsy ho ela ny momba ahy a! Dia ise izany no nanoratra an'ireny taratasy nampihorohoro anay ireny e? Ka zany ko. Sady nanangatra sy nanisy tehamaina anay tato. Aoka hazava ry Ingaranjato fa tsy fampihorohoroana anareo no nataoko fa Fa hanereko anareo hilaza ny marina. Ary satria mihenahena sy mody adala izay tokony hilaza an'izany dia tonga aho hilaza azy, ary haka ny iray aminareo. Alainao ahoana ary ho entinao aiza? Ho entiny sy any am-pasana ve? Efa voalazako teo ange fa tsy angatra na matotoa aho e! Ary tsy maty na nitsangana tamin'ny maty fa velona soamatsara na dia nisy nifofo aza aniko. Dia tsy maty tokoa ve ianao? Ary toa mivoha azy ny varavarana nidiranao. Tena mahagaga ka! Hadinon'i Ranjato ny nanidy azy noho ny fahamaizany niditra tato an-trano e! Hahagaga tokoa ianao satria tsy nampoizinao ho mbola velona i Rajo izay nasainao sy Rajerison novonoina a! A! Inona tsara hoe ity lazain'i se e? Aza mba za kely no sora-potaka amin'ny zavatra tsy nataoko re ry Rajo fa lanjalanjao ny teninao a! Nasain'i sy Rajerison novonoina ahoana moa ianao? Izany no izy e! Za zao ve no endrikendrehanao hahavita an'izany e? Tsy endrikendrika ny ahy tompoko vavy fa aoka nareo rehetra hijery an'ireto sary ireto a! Tsy mila fanazavana intsony izany ireo fa miteny ho azy, samia mandray sy mijery azy nareo e! Ahoana ity sary ity Ranta a? Toa sarinao sy Rajerison mifanoroka ao anaty automobile a? Ity iray ity kosa sarinao sy Rajerison mifampitantana miaraka amin'i Larissa zanatsika. Ahoana izao ary toerana aiza io nalehanareo io? Valio aho fa aza lozanao mena eny eo e! Tsy mahateny izy ry Ingaranjato satria sendra ny porofo mitohaka amin'ny tendany a! Misakaiza amin-dRajerison hatry ny ela ny vadinao ary tsy vitan'ny misakaiza aminy fotsiny fa efa niteraka taminy, tsy izany fa Larissa! Izay neverinao fa zanakao hatramin'izay, zanak'izy Rajerison iny! Maninona tsara? Tena marina ve izany e? Aina mahandalitra fotsiny ianao Ranto hatramin'izay nivadiantsika izay a! Izany e! Vehivavy fangoloka ary tsy vanona mihitsy ianao ity! Hay! Aoka re, mifona re Rantsato a! Diso re hafa mifona e! Mbola manoatra noho ny tehamainy aza ny sahaza anao ka mifona mifona ahoana? Ary hono ary Rajo, taiza no nazahoan'i se an'ireto sary ireto? Tsy taiza tsy akory fa tetsy Behoririka ry Ingaranjato a! Ao amin'io trano lehibe hitanao amin'ny sary iray io no fahamantanan'i Rajerison isaky ny avy any Afrika Atsimo izy. Ary eo koa i Sranta no manao tokantrano miafina fa tsy fantatrao ny fisian'izany. Anontanio izy raha lainga izany e! Marina ve izany sa tsy marina Ranta valio a! Marina re izany fa mifona Ranjato a! Ary mifona aminao koa aho Rajo a! Tratra aoriana loatra ianao Rahanta a! Efa fantatry ny polisy fa tsy vitan'ny tokantrano miafinareo sy Rajerison fotsiny io trano lehibe io, fa indrindra ihany koa fa hanafenanareo an'ny tovovavy voafitaka ka tazominareo an-keriny ao. Ary Rajerison no mpanondrana sy mpivarotra azy any Afrika Atsimo, ho fantatra anie izany e! Aika mbola nisy an'izany koa! Ireo vehivavy mpanampy an-tranonareo tao ireo anie ry Ngaranjato ka anisan'ny nofitahan-dRanta vadinao hoe ampidiriny hiasa any Afrika Atsimo e! Nefa ngazana izy sy Rajerison ao amin'io trano io! Vao avy nanondrana ny sasany izao nga Rajerison ary vao tonga eto Antananarivo. Ka tsy mody an-tsena matetika indray izao Ramatoa Rahanta nefa hijery an-dRajerison malalany. Tena lalina izany marina. Aiza k'aiza manody le Rajerison iny sady manambady jiovavy hatramin'izay e! Fa ahoana aloha no nahafantaran'i an'izany rehetra izany e? Dia ahoana koa no tsy nahafaty an'i? Nefa akao rano itelemako fanafody aloha ry laingo fa marary hatramin'ny lohako a. Ty ary ny rano tadiavinao ramose a! Misaotra ry laingo a. Dia ny rano ihany sotroina fa aza mitelina ny fanafody iny ianao ry Ngaranjato raha mbola te ho velona a! Misy poizina malefaka hamonjy kelikely ny fanafody fihinanao io. Viva. Ary izany no mankarary lava ny lohanao. Oadray! Fa ahoana daholo no nahafantaran'i se an'izany e? Sotroy aloha ny rano dia avy alao iny fanafody iny e! Ary henoy tsara fa tsy mbola tapitra ny tantaran-dRahantavadinao izay nifofo ny aiko nefa tsy nahafaty ahy akory. Mifona re Rajo a! Aoka re mba tsy hisy hahalala re izany raha mba sitrakao e! Ento kanjo ny teninao ry Rajo a! Hatrizay izy nasainao nibaboka ny marina tamin'ny vadiny nefa tsy nety nilaza. Fa efa nahalala ny marina koa nga ianao ry laingo no miteny an'izany a! Ie, efa fantatro daholo tokoa ny marina ramose a! Saingy elako tsiny raha nody adala tsy nahalala n'inon'inona hatrizay fa nosakanan'ny vadiko tsy hilaza an'izany taminao. Hay ve e! Hum! Mihaino an'i Siary ary Rajo a! Hum! Misy gardien mpiambina an'ilay trano fitobian-dRajerison sady fanafenan'i Israhantan'ireo vehivavy voafitany. Ary tsy iza izany mpiambina tanàna izany fa Golbert ilay namako niara-nianatra tamiko. Mpisaka azy fahazaza manko izay sisa, ary raha tsisy dia efa maty anie aho e! Fa ahoana ry sia? Sendra nandalo teny Behoririka aho indray andro ary nahatazana an'i Golbert teo am-bavahady. Nifanatsafa teo izao rahalahy fa efa ela tsy nihaona moa. Ka nony farany dia nampandroso ahy tao amin'ilay efitra fatoriany mihitsy Golbert e! Lazany tamiko fa nanenina mafy izy raha niditra niasa tao amin-dRajerison fa kay trano fanafenam-behivavy amidy ity tranobe embenany ity. Izany ve? Ieny hoa! Taitra sy gaga nandre an'izany nefa nampanantena hitady asa ho azy. Avy eo dia nilaza handeha aho rehefa vita ny resaka roalahy e! Saingy nony nivoaka teo am-bavahady aho dia nifanojo tamin-dRajerison sy Rahanta tao anaty fiara. Izany ve ry Rajo ein? Dia nanao ahoana? Ry zareo moa nitondra fiara niditra ny vavahady fa za kosa vao nivoaka dia mifanojo tsara ny masonay. Samy taitra na izaho na Rahanta fa mbola tsy nisy n'inon'inona aloha hatreo. Nefa ny ampitson'iny dia niantso ahy telefaonina i Golbert fa noteren-dRajerison sy Rahanta hamono ahy hono izy. Ka tokony ho mailo mafy mihitsy ary tsy tokony hody any an-tokantranoko intsony mihitsy. Noteren'i Rajerison sy Rahanta hamono an'i Golbert gardien-dry zareo. Izany tokoa ry ingahy Ranjato a! Ary anontanio indray ny vadinao raha lainga izany e! Marina re izany e! Natahotra izahay sy Rajerison sao hitantara aman'olona ny zava-misy afeninay Rajo ka noterenay hamono azy Golbert. Raha tsy izany dia tsy homenay ny karamany isam-bolana. Izay indrindra. Dia nino tokoa izahay fa tena maty Rajo satria nasainay nalain'i Golbert tamin'ny fakan-tsary ny fatin'i Rajo rehefa maty izy. Kay tsy maty izy fa izao mbola velona izao. Tsy fantatrao ry Rajerison mantsy fa mpinamana izaho sy Golbert a! Nanantona morgue na tranom-paty izay roalahy. Ary nanambitamby ny mpiasa hitanay tao mba hamelanay haka sary izay fatin-dehilahy tsy manan-kavana tao. Tsara vitany izay satria nisy fatina lehilahy tratran'ny lozam-piarakodia izay ary feno rà tanteraka ny vatany ary tsy fantatry ny havany mihitsy e! Nampitafiako an'ilay fatin-dehilahy ny akanjoko famantaranareo ahy ary nalain'i Golbert sary teo amin'ny tany. Tena lalina indray izany ry se. Izany no izy e. Hay ve ka fatin-dehilahy hafa matin'ny lozam-piarakodia ny hitanay simba tarehy teny amin'ny tranom-paty iny fa tsy fatin'i se velively e. Tena izany tokoa no izy fa tsy faty hita teny amoron'Ikopa velively araka ny voalazan'i Laingo taminareo. Toromarika avy amiko mantsy ireny lazain'i Haingo ireny mba hinoan-dRahanta fa tena maty novonoin'i Golbert aho. Hum, aoka fa mazava. Saingy izay aloha dia tena nino tokoa fa maty izy e! Tsy maty izy ramose a! Niara-nasy za sy Rajo hatramin'izay fa tsy fantatrareo. Sady tsy misy afo velona angatra izany ny trano nonenako fa Rajo no tonga matory ao amiko isak'alina fa miafina izy rehefa atoandro. Tena tsy nampoiziko! Tsy nampoiziko e! Hay ve ka sarimihetsika daholo izany ireny nataon-dry ireny ry laingo? Samy mahay tsika madama a! Nasain-dRajo nanao an'ireny aho mba hampihorohoro anareo ka hilazanao marina amin-dRamose. Nefa mafy vava sy naina mahandalitra azy moa ianao? Ka mba azonareo hazavaina aminay ve ireny zava-nitranga tato an-trano ireny e? Ialako tsiny aloha ry Ngaranjato raha nampatahotra anao ny nataoko a! Za tokoa mantsy no nanoratra an'ireny taratasy mampihorohoro anareo ireny. Ary tamin'ny feutre mena fa tsy tamin'ny rà izany ireny akory. Za no nanisika avy any ivelany an'ilay taratasy voalohany hitanao akaikin'ny varavarankely iny. Za koa no nanapika ny compteur ny jironao teo ivelany tao mba hahafaty ny jiro rehetra. Ary namerina ny firehetany rehefa nandeha niala teo. Tena tsy nampoiziko indray izany. Hay ve se no nanao an'ireny e? Ie, Rajo tokoa no nanao an'ireny ramose a! Le taratasy faharoa kosa dia za ihany no nasainy nametraka azy teo amin'ny table de nuit tao amin'ny efitranonareo, saingy maraina moa vao hitanareo. Nahandrasako ianao Ramatoa Rahanta mba hibaboka sy hilaza ny marina amin'ny vadinao kanefa ny fahatahoranao ny haveloko ny ambety teninao. Tezitra ka tsy nasaiko nidin'ny laingo ny varavarankely tao amin'ny efitrano indray hariva. Dia tao no nidirako tato ary nanisy te hamaina anareo aho mba hahatonga saina anareo. Kanefa indrisy fa mbola mafy vava ihany ianao. Ka noheveriko efa tena maty anie ianao Rajo e! Za no maty fa ny marina tsy mba maty oviana oviana zany ry madama a! Ny taratasy fahatelo nanereko anao hilaza an'iny marina iny moa dia i Laingo no nasaiko nametraka azy tao akaikin'ny télé anareo rehefa voapikako ny compteur ny jiro teo ivelany teo. Nefa ingahy Ranjato vadinao indray mody ifamalianao fa hoe manafin-javatra aminao. Hum! Tena reniben'ny fihatsaram-belatsihy mihitsy ianao Ranta a! Ary inoako fa tsy any amin'ny hotely no saika hatorianao androany alina fa any amin'ny tranon-dRajerisoa. Saingy soa ihany fa samy tsy velona ny fiarantsika fa nisy fahavoazana. Tsy ny fiaranareo no misy fahavoazana akory e! Za no nanetsika taolan-katsaka tao amin'ny echappement ka zay no nahatonga ny fiaranareo tsy afaka nandeha. Nitsetseman'se taolan-katsaka hoe ny echappement fiaranay? Eny hoa! Tena fetsy seka. Kanefa dia tsy hampahafiry ny hafetsian-dRajerison sy Rahanta mikatsaka ny hahafaty anao izany ry Ngaranjato a! A! Hay tsy vitan'ny nanitsaka ahy fa mikatsaka ny aiko mihitsy ianao Ranta! Dia hanakarama olona hamono ahy koa izany ianao sy Rajenison sa hamono ahy amin'inona? Tsy nisy olona nikarama anay sy Rajerison hamono anao kosa aloha Ranjato a! Tsy nanakarama olona nareo saingy iza moa no vidin'ny fanafody fihinan'ny vadinao raha tsy ianao e? Tamin'ny voalohany dia fanafody manala fanaintainana amin'ny aretina an-doha tokoa no novidianao fa nony taty aoriana kosa dia nosoloinao fanafody hafa mitovy loko aminy. Ka Rajerison anie no nanome ahy an'ireny fanafody ireny fa tsy novidiako akory e! Aa ka efa firaisana tsikombakomba izany ramatoa ty a! Ary firaisana tsikombakomba hamono ahy amin'ny alalan'ny fanafody fihinako fa mbola tsy maty aloha hatramin'izao. Mbola tsy maty tokoa ianao ry Ngaranjato nefa raha mitohy ny fihinananao an'iny fanafody iny dia hihareraka hatramin'ny fonao ary ho faty mora foana ianao toy ireny olona hoe tsy nisy namono ireny satria karazam-panafody tsy natao hohanina isan'andro no nohaninao ka ny fihinananao azy isan'andro dia hiteraka fanadinoana sy fahaverezan-tsaina ary mety hijanona tampoka hatramin'ny fonao mihitsy anie aoriana ao e! Izany ve ry se? Ary rehefa maty ianao an, dia hivady mora foana Rajerison sy Rahanta. Izay anie no tanjon'ireo e! Hitako moa lasa be fanadinoana ary mora reradreraka tato ato. Tena mpamosavy ianao Ranta ary fahavaloko tanteraka ianao sy Rajemison manomboka izao. Neniko re Ranjato ô! Neniko ny vitako ary mifona aminao aho. Tsy mila an'izay fifonanao akory aho e! Misaotra indrindra ry Rajo nampihiratra ny masoko fa hay ny letra poziny isan'andro za hatramin'izay e! Tsy za anie no tokony hisaoranao fa i Laingo e! Izy no nahalalako an'ny fanafody fihinanao. Ahoana izany ry Laingo a? Nalahelo anao aho ramose nahita anao mitaraina marary an-doha lava. Tsy aritro intsony dia notantaraiko tamin-dRajo ary naka anankiray tamin'ireo pila fihinanao aho tamin'ny fotoana nahavariana anao. Niangaviako Rajo mba hanantona dokotera sy hanontany azy raha tena fanafody an-doha marina ilay izy. Kinanjo nolazainy fa fanafody hafa mihitsy ilay izy ary tsy azo hohanina isan'andro velively. Dia misaotra anareo mivady aho izany e. Inona intsony moa no antenaiko ry izy roa fa ny vadiko efa namitaka ahy. Ary Larissa koa saika tsy zanako akory fa zanak'i Rajerison. Tena tsy vanona ianao Ranta a! Fa dia nahoana ianao no namitaka ahy ary tsy nety niteraka tamiko e? Mamelà ny heloka vitako re Ranjato a! Tsy sitrapoko anie ny tsy niteraka taminao e! Tsy zanakao tokoa Larissa fa zanak'i Rajerison satria efa bevoka ny iray volana aho vao natao iny raharahantsika iny. Vehivavy tsy vanona! Hay efa talohan'ny mariazintsika no nisakaiza ianao sy Rajameson fa nafeninao tamiko. Eny re Ranjato a! Efa fantatrao fa saro-piterahana be aho tamin'ny niteraka an'i Larissa noho ny toe-batako ka tsy mahazo miteraka intsony aho hozy ny dokotera. Vokatr'izany dia nakatona ny tranon-janako ka tsy afaka nanome zaza ho anao intsony aho. Vehivavy tsy vanona mpamitaka ianao e! Nafeniko anao izany hatramin'izay fa i Larissa kosa mahafantatra an'izany e! Ary tsy aiza akory izy mipetraka fa ao amin'io trano etsy Behoririka io ihany. Tsy mianatra any an-dafy izany Larissa fa mody nolazaiko anao hoe nateriko teny amin'ny aéroport kanefa io naseho an'i Rajo io ny sarinay miaraka amin'i Rajerison. I Colbert no nasaiko naka an'ireo sary rehetra ireo ry Ngaranjato a! Ary niteny tamiko koa fa zanak'i Rajerison Larissa sady mipetraka ao amin'ny tranobe an'i Rajerison. Nasaiko nalainy sary mitokana izy avy eo. Lozanao Ranta fa misoratra ao amin'ny lisitry ny fahavaloko ny anaranao ary laharana voalohany mihitsy raha tianao ho fantatra. Mifona re. Hisolo akanjo atsy an'efitra aloha fa honaky ny hatsembohana hatramin'ny sous-vêtement-ko mihitsy. Laozako vetivety aloha nareo. Za kosa ry izy roa dia mangata-pamelana aminareo fa manenina amin'ny ratsy vitako aho. Nanao azy tsy ho tratry ny aloka kanjo tratran'ny aloka koa e! Hum. Hainao ery manko ny manao fiteny mampalahelo sy mangata-pamelana rehefa tapi-dalaka leton'ny sokina nanam-bato ianao madama a! Nefa dia mivady andefimandriko izao no nasainao sy Rajerison vonoin'i Golbert. Mifona akia laingo a! Mibaboka eto anatrehanareo mivady re ahy e! I Rajo vadinao mbola velominay na dia nokasain-dry zareo vonoina aza ry laingo a! Fa za kosa hizaka ny famoizam-po mandramaty noho ny fitaka be vava nataon-dramatoa io. Ny tongotr'ila moa dia efa tany am-pasana noho ny fikasany hamono ahy ankolaka tamin'ny fanafody fihinako. Odry! Fa, fa, fa ataonao inona iny basim-borona eny an-tananao iny ry Ngaranjato a? Ty no hamaranako tanteraka ny tantaranay sy Ranta ry se a! Vita hatreo ny aminay ary tsy hitohy intsony. Ohatray marina ary toa atondronao any vava-basy Ranjato a! Fa ahoana e? Tsy mety izao ry Ngaranjato a! Tsy tantiko intsony ary mahafaitra loatra ny ngidin'ny famoizam-po vokatry ny nataonao ramatoa ty ka! Ino ty ataonao e? Veloma mandrakizay! Fa marina. Fa ahoana ary izao e? Nifirin-dramose teo amin'ny intsony fo madama. Veloma ry zareo ary mamelà ny azoko. Ah! Fa nahoana ry Ngaranjato no novonoinao ny vadinao ah? Efa hatrany am-piandohana izy ry Seny tsy vadiko fa vadin'i Rajerison raha ny tantara teo ah! Ny fananako orinasa fotsiny nanambadiany ahy fa tsy fitiavana. Tsy mety izao ry Ngaranjato ah! Efa ho avy haka azy eo anie ny polisy rehefa avy manao ny latsakalina hisambotra an-dRajerison izy e! Araka ny fanarahanay dia ho avy eo izy! Izay ny fanarahanay sy Golbert! Ary aza manasy efa hitolo-tena amin'ny polisy aho rehefa tonga eo ry zareo e! Ho lazaiko mazava amin-dry zareo fa za no namono ny vadiko. Tena tsy nampoizinay mihitsy ny fanapahan-kevitrao ka niantsoana anay taty amin'ny notaire ry Ngaranjato a! Tsy hitanay mivady izay isaoranao fa mankasitraka anao izahay. Tsy izaho no tokony hisaoranareo ry se fa ry zalahy polisy nanaiky ny fiangaviako haka aty mba hametraka didy miafina izao maraina izao a! Mba mahagaga tokoa fa nanaiky ny fiangavianao haka aty amin'ny notera ny polisy a! Ny tena marina dia zanak'olom-pirahalahy za sy le ramose nanao vavolombelona teo ary le kaomisera lehibean'ireo polisy nitondra taty ireo koa. Humm. Dia mba neken-dry zalahy ny faniriako hanangana anareo mpandova mialohan'ny higadrako e. Hay ve e! Tena tampoka ary tsy nampoizinay mihitsy aloha izany e! Eny re ry izy roa. Tsy misy antenaiko intsony eto an-tany ka avoiko anareo manontolo ny fananako rehetra. Nareo no tena zanako ankehitriny ka nanaovako didy miafina androany mba handova ahy fa tsy Larissa izay nanaovako taratasy fitsipahana ny naha zanako azy. Tsy hainay ny tsy hisaotra anao ramose a! Ary matokia fa hitondra anao tahaka ny ray aman-dreny tokoa izay fa tsy hanary anao na higadra aza ianao. Misaotra ry laingo a! Tsy maintsy higadra tokoa aho satria nahafaty olona kanefa raha mbola velon'aina ka tafavoaka amin'ny fonja dia manantena hiara-mirery aminareo zanako. Eny re ry Ngaranjato a! Voatsangana taty amin'ny notaire fa zanakao mpandova anao tamin'ny alalan'ny didy miafina izay teo. Fa izay roa kely koa dia manangana anao ao am-ponay ho toy ny ray niteraka anay mihitsy ianao. Aza manahy fa ataonay tsara tantana ny fitantanana ny fananana navelanao fa tsy ataonay tari-drano kilahila ka ny mania indray no betsaka. Misaotra ry se a! Nareo mivady no manjaka sy mitantana ny fananako rehetra ankehitriny ka mahatoky ny fahendrenareo aho. Aza misalasala mipetraka ao amin'ny tranontsika fa nareo no tompony. Ary efa natoroko anareo koa ny code na ny laharana miafin'ny carte bancaire-ko ka hakanareo an'izay vola ilainareo amin'ny tahirim-bolako any amin'ny banky. Matokia ianao ramose fa tsy ho faly handany vola toa ilay zaza nania akory izay fa hampitombo ny talentanay mandra-piverinao eo anivonay. Mbola tanora koa nareo e, ka afaka mianatra manokana mba hahaizanareo mitantana ny fananantsika raha tianareo. Eh, tena hianatra tokoa izay ry ingahy Ranjato a! Hianatra mba hahaizanay mitantana sy mampitombo ireo harenantsika ireo. Ary mahazo manantena ianao fa ho zanaka mendrika anao tokoa izay manomboka izao e! Eny ara ry izy roa. Efa mikopaka hiditra ato anaty fiara moa i kaomisera hitondra miverina ao amin'ny kaomisarià ka ilaozako amin'izay angamba nareo e! Eny ary e! Hanotrona anao eny amin'ny tribonaly izay rahampitso ary hitsidika anao isan'andro eny am-ponja ihany koa fa aza manahy re fa tsy avelanay ho irery akory ianao a! Veloma ry izy mivady a! Andeha fa miantso ahy ny polisy. Mandra-pihaona anao ry Ingahy Ranjato a! Oay! Fa andeha ho aiza Ingahy Ranjato manitsy eo afovoan'arabe fa tsy manantona ny polisy e! Eny tokoa! Tena mihazakazaka any amin'ny tsena ilay camion be mirimorimo izy ry Rajo a! Fa inona re ity e? Oay! Tsy afa-niala intsony ilay camion fa manitsaka azy sady ny tetezana ny vatany a! Andrekaiky ô! Loza inona re ity e? Mivelovela intsony ry Rajo a! Maty io e! Maty! Tena potika tsy misy raisina intsony ny vatany! Namono tena ingahy Ranjato ry laingo a! Tsy zaka intsony ny famoizam-po sy ny horohoron-tsaina hiatrika ny fonja miandry azy aman-taonany maro ka naleony maty e! Tena henjana ity zavatra mitranga ity ry laingo a! Loza ry Rajo a! Veloma mandrakizay ianao ry ingahy Ranjato a! Gasy Rakoto. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tantara mitohy nosoratan'i Axiel. Novelomin'i. Niravo. Sofaniry. Faly. Ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Fanatontosana maningotra.